Ary marana tsika ny vaovao dia makasika ny taranja baolina lavalava tsy marina velively hoy Marcel Rakotomalala ny fanelezana vaovao etsiro fa ny ordre rugby no miantoka ny fandraisana anjara an'ireo firenena miatrika ny fidinany tompo tahaka eran-tany. Hatreto dia mbola mipampitrosa ny malagasy rugby. Fifampirarahana avy amin'ny Federasion Afrikana Atsimo no nafahan'i Madagasikara ny anjara tamin'ny fidinany tompo tahaka eran-tany eo amin'ny taranja baolina lavalava. Tsy nisy ampahevatry ny fandaniana amin'ny fandehanan'ny delegasiona ny vola mba azo tany amin'ny fanjakana hoe ndrimato Marcel Rakotomalala. Tsy marina velively izy ny fanelezana vaovao etsiro fa ny ordre rugby no miantoka ny fandraisana anjara an'ireo firenena hiatrika ity lalao ity. Hatreto dia mbola mipampitrosa ny malagasy rugby. Fadanalefa tany misitera zany dia misy resaka mihitsy tena hoe aparama efa etoan'ny Fédération Internationale daholo ny zavatra rehetrarehetra. Eto amin'ny Fédération Internationale zany zavatra rehetra dia toy ny fatura tonga izay fotsiny zavatra teniko zany. Akoatran'izay a averiko indray le hoe resaka subvention ny malagasy rugby dia tsy mahazo subvention de compétition. Averiko foana fa subvention de développement izay a mizara roa isaky ny enim-bolana. Tsy tonga ny enim-bolana manaraka raha ohatra ka tsy vita audit, tsy vita contrôle le vola subvention de développement. Zay tsy mandeha mihitsy ho any amin'ny resaka compétition. Zay aloha zany a zavatra anankiray zay. De mandeha le ndraiky ho akoatran'izay le resaka hoe mahazo vola be ny fédération ery amin'ny kianja maki. Voalohany indrindra aloha ny a ny fédération ny ka manana sarotra fitsia akoatran'ny hoe sary amin'le matsa mihitsy zany sary raha de sary amin'ny compétition atao i ny sary ny compétition atao i de mbola manana sarotra fixe amin'ny mpiasa atao ny fédération sy eny amin'ny kianja maki zany rehetrarehetra zany a akoatrany hoe resaka fonctionnement zany ao anatin'izay any mahita tsara nareo a mpanao gazety fa ohatra ka misy fédération structurée raha misy ny voalohany de zay faharoa fa raha tsisy fa ny voalohany de zay ny voalohany. Misy a personnel ireo personnel ireo tsy hoe miasa fotsiny ato ireo zany hoe anona fa andoavana karama ny cadre aloha ataoko mahitsy be ny cadre no misy apahany alohany eo amin'ny subvention de développement ataoko mahita tsara mihitsy mba tsisiny any misy cadre ny apahany no alohany eo amin'ny subvention de développement. Akoatran'izay ny sarra ihany ko ho an'ny technicien de formation sy ny technicien ireo le entraîneur asiany ireo tsy misy an'izany any anaty ihany fa reo zany a ny fédération manome honoraire zay ny filazantsika azy honoraire andreo a par rapport amin'ny zavatra vitany zany zavatra ataony. Akoatran'izay honoraire zay ny mambatra ny comité directeur dia misy ko ohatrany hoe frais de communication ino moa le frais de représentation zay a tsy maintsy sarotra ao anatin'ny sarotra ao anatin'ny fédération. Nitondran'ny filohan'ny malagasy rugby resaka ihany koa ny fifidianana izay filohan'ny malagasy rugby hoy izy no miemotra fa dia mandeha avokoa ny fifidianana ho an'ireo ratsamangaiky likiparitra valo amin'n'ireo telo ambin'ny folo no afaka amin'ny fidy tsy mainka kosa ny fifidianana ho an'ireo likiparitra dimy izay tsy afaka amin'ny fidy. Dia izay ihany koa no masaka azonareo sy tompoko lahy sy tompoko vavy mametraka ny mandra-piona ho amin'ny fotoana manaraka indray dia manome fotoananao ary ny tenako ho amin'ny mierina ny otoa izao indray veloma tompoko.